Fa mbola tolony bola kitra izay ihany mahakasika ireo mpiandry satrokazo kosa indray ity nisy moa ny fiofanana izay natrehany izy ireo. Isan'ny manana andraikitra lehibe tokoa ny mpiandry satrokazo eo amin'ny fananana ho an'ity baolina kitra ity satria dia ao ny mpiandry satrokazo no miaro ny baolina tsy hiditra any anaty rato. Nisy ny fiofanana nataon'izy ireo ary izay niisa 7 ka teny amin'ny ivon-toeram-piofanana fédération teny Carrion no nanatanterahana izany fiofanana izany. 17 no isan'ireo mpanazatra mpiandry satrokazo nahazo ny fiofanana andiany voalohany nomeny fédération malagasy ny taranja baolina kitra niaraka tamin'ny manam-pahaizana avy ao amin'ny FIFA Alexandre Vincel. Fiofanana izay natao tany amin'ny ivon-toerana teknika Carrion nanomboka ny 1 septambra ka ny farana ny zoma 9 septambra lasa teo. Nampitondrana ny anarana hoe ainga moa ity andiany voalohany ity ho an'ny mpanazatra satrokazo izay nahitana fandraisana anjara n'ireo teknisianina avy amin'ny likim-paritra rehetra. Nizara roa mazava tsara ny fiofanana teo aloha ny fampianarana ambony latabatra izay naraha ny fampiarana isatsokajiny. Tamin'ny ankapobeny dia nilaza ny ho afa-po avokoa ireo mpandray anjara. Ny zavatra hita taty dia zava-baovao efa amin'ny resaka momba ny fampianarana baolina zany no zavatra hita taty ary nisin'le expert avy amin'ny FIFA tonga teto dia mitsona zava-baovao entina fanatsarana ny fampianarana gardien de but eto Madagasikara. Ny tena marina dia tokony ho atao maromaro ny zavatra ohatran'izao isin'ny fampandrosoana ny tonga nanatrika ity fitaoam-pamaranana ity moa ny tare teknika nasionaly malagasy de bon Jean-François sy ny filoha lefitry ny FMF Andriamatoa Andriamandrosoa Doda. Tamin'izany indrindra no nilazan'izy ireo ny tokony ampitan'ireo mpiofana ireto fahaiza-manao noratovin'ny avy amin'ny fiofanana ireto ho any amin'ny club tsirairay izay misy azy. Toerana iray manana ny lanjany eo amin'ny baolina kitra tokoa mantsy ny fiandrasana tsatokazo ka tsy tokony atao ambanin'ny zavatra. Samy nizarana mari-pakasitrahana avokoa moa ireo mpiofana sy mpanazatra mpiandry tsatokazo ireto ny fampiarana izany sisa no andrasana amin'izy ireo ahafahana mitsara ny vokatra azo.